Zao hiditra e! Aa, andraso aloha, aleo Navalona sy Marc hikarakara ao fa maninona ndry raha mijanona eto e? Dia avy eo anie tsika miditra ihany e! Ok. Anniversaire an'i Princia androany. Dia tsy hakany ianao? Tsy hiantso azy? Aa, andaoko maka aina fa leo be. Hanomboka mihitsy aho ka! Za anie niteraka an-dry e! Teraka niteraka taiza foana nareo hatramin'izay? Aza dia manevateva ry Lily a! Eritrereto kosa anie hoe hatramin'izay nahatongavako taty an, vao indray anie maman niantso anah e! Ka tsisy tsiniko mihitsy izany. Jereo ny zavatra ataon-dry. Oh, iny ialahy fa mipoitra. Inona izao mampimehy an'lah io? Aleo za handeha fa ohatran'izaho indray no tezeranao ka. Andraso. Azafady. Tsy hoe tezitra aminao aho fa misy zavatra mahasorena be anah dia lasa ianao indray niharan'ilay izy. Tsy mandimbindeny amin'ny temple intsony aho. Ka zao no izy Rambola a! Nisy fahadisoanao ihany anie nahafaty an'i Mireille e! Fa amiko raha nanisy ara ny zavatra tsy nety nataon'i Mireille ary, namako foana izy. Sao dia tokony hanantona anazy eny ihany ary aho. Fa za nga tsy mahampy an-dry? Ah, tsy. Eny e, izy irery anie neny dia fetiko androany, normal be raha mba mampiresaka kely anazy eny. Jereo izy. Ndana e, ndana. Non. Bon anniversaire mpanjakavavy. Tiavako anao tsy notambazana Fa vokatry ny fo tena tia tokoa Indrisy anefa diso fiantefa mivadika daholo Ka naleoko aloha mamindry fo tsy hiakarary an-doha Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo ndray Aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo ndray Zay atao Sao tsy mety eo Mety eo Tsy mety eo. Bonjour, bon anniversaire Dry. Merci. Iza no invité an-dry? Za ihany ka. Aty ne chérie-ako e. Tsisy niniana ho an-dry aty. Zany hoe tsy nanininona e. Hiambina an'i Tsanta fotsiny aho. Ka ahoana? Mahazo miditra sa hiady kely aloha tsika? Afaka mijanona ianao tompoko vavy. nataonao ty? Za nga raranao tsy afa-po? Nareo ve tsy naha-remarquer fa ohatran'ny marary lamosina izany foana io vehivavy io? Tsy rarahiko an'izany fa tsy azoko hoe inona no nahatongavany eo aty. Hita hoa! Maninona anefa io raha tonga dia samborina any e? Fa za kosa tsy samborin-dry an! Tsika efa mpinamana be zao. Sady efa mpihavana. Allô? Manaja anao monsieur le commissaire? Hein? Zao ve? Ay, ok ary e, ho avy aho. Eny tompoko. Fa misy inona ao? Nahita fatin'olona hono ry zareo dia tsy maintsy mandeha any aho izao. Fa teneno lesy ry Dio fa lasa aho. Ok. Bye bye. Henjana be ty monsieur le commissaire a! Tsy ko ataonako zay lesy ny asa, zay le asa ka. Vono olona tsy hay hoe tampotampoka eo. Nahoana daholo? Inspecteur. Ah inspecteur. Monsieur le commissaire manaja anao. Miarahaba anao inspecteur, inona ny vaovao? Tsy dia misy fa izao nampiantsoanao izao fa. Ohatray, miala tsiny tokoa raha nanelingelina fa ianao mantsy efa nanao fangatahana mba tsy hiasa androany e. An tsy maninona ka. Fa inona kay ilay izy? Ah tsy izany fa nahita an'io vehivavy io zay ankeo an, dia manodidina any amin'ny 52 taona eo izy, lava an, misy dian'antsy anankitelo ny tratrany, ah izy efa maty. Monsieur le commissaire, za anie mbola ao anatin'ny affaire Lily izao e. Inona moa izany izao no tokony hidirako amin'io raha tsy mahadiso? An an, efa nataonay ny analyse, dia ny valin'ny analyse no nampiteny anay hoe vadin'i. Sao dia mba misy erreur ny ny analyse-nareo e? Inspecteur, ny analyse no nampiteny anay a, fa andriambelona nofy io. Tena tena marina koa anie monsieur le commissaire a. Efa hatramin'ny mbola kely aho no tsy nahita an'i mamako intsony e. Izay no mahatonga anà manontany tsara hoe tena izy ve io? Inspecteur a! Sao dia mba erreur izao e! Ny analyse ho'a no nampiteny anay fa andriambelona nofy io. Mbola averiko aminao ihany izany. Nanao inona ny anniversaire-ndry androany? Tokony ho tsara ilay izy fa za tsy nila gnome kely ohatran'izao nakaty. Mangina io vavy io a! Tsy efa niteny tamin-dry za tsisy andro miratra zany intsony ny amin-dry. Ndry moa zany mihevitra hoe tsara ny anniversaire ndry androany? Zay tsy hijanona zany raha tsy vita tanteraka ny momba ndry. Raha misy tokony mihaino torohevitra dia ndry. Henoy aho. Mialà lavitra anay sy Tsanta fa tsy ho zaka ndry ny setrin'izao rehetra rehetra izao. Fa nanao inona taty koa iny e? Humm, avelao any ka. Amin'ny manaraka atao ny règlement de compte amin'iny. Ndao aloha any. Sady na hitory an'iny ary tsisy porofo koa ve rangaha? Tena tsoriko ndry fa soa fa nanana philosophie an'i Lisa za a! Fa raha tsy zany. Zanako a! Izay mahasoa anao ange no nampatonga namanao an'ireny e! Tsy azoko mihitsy kay ianao ka! Fa ianao angaha tena mbola tezitra be amiko mihitsy e! Ireny zavatra nataon'i dada ireny tokony tsy hahatezitra ireny! Manina kay dada manao zavatra ohatran'ireny? An? Ny zavatra anankiray izany rehefa tsy araka ny sitraponao an, dia na tonga dia ajanona na tsy mety. Fa tsy azoko mihitsy inona zao izany no tianao lazaina e? Fa maninona an'i dada indray zao i Joe maninona? Tsy azoko mihitsy ange hoe inona no tena problème an'i dada e! Zanako a! Fa ianao ve tena mieritreritra sa tsy mieritreritra e? Fa tsy fantatrao ve fa ny havan'iny olona iny ange no namono nahafaty an'i mamanao e? Dia inona idiran'i Joe amin'izany? Sady tsy dada ihany nga moa miteny hoe ratsy saina be le Mireille e! Manome alahelo olona fotsiny e! Tampoka eo indray dia malahelo anazy. Marina ange kosa aloha izany teninao izany e! Fa na izany ary an, tadidionao tsara fa mamanao iny an dia renin-janako. Fantatro tsara izany. Fa iny aloha vitany aminy, tapitra ny expérience-ny. Dia mbola averiko amin'i dada tsara mihitsy fa tsy monsieur Mbola izany namono anazy. Zoelah a! Za kely a! Aza mba iseovanao amin'ilay resaka wisa zany! Enao mbola tsy teraka za efa maître tamin'izany! Tsy enao mihitsy ny kely ampianampianatra resaka wisa! Fantako tsara izany! Tsy haiko intsony izay anatin'ny lohan'i dada ao tsy haiko intsony! Izay tian'i dada foana izany no atao! Tsy mba mijery olona mihitsy fa tia tena loatra ohatran'ireny ireny! Tena za dada a! Niezaky ny hendry sy nanaraka ny tenin'i dada foana fa za tena leo be a! Tena leo be a marina e! Ahita ny lohako tsara dada manomboka androany fa ndao. Ho aiza ianao Joella a? Ha lasa aho. Avia ianao aty hoa! Nareo koa ohatry ny misy fahoriana daholo ka. Ndao tsika hanao jeu rehefa zany any. Manantokatona aty daholo ka. Manantokatona. Inona no ataontsika? Kisakisana aty tsanta. Alefaso e. Izay ataonareo fa mihaino aho e. Jeu inona? Za mahita. Action sa vérité? Aa, kilalao an-jaza be angaha zany fa ataovy zavatra hafa. Nga ianao matahotra? Alefao ary e. L'ancien action sa vérité? Vérité. Naman'i Lily ndry? Tsia, manaraka. Tsy hitako mihitsy izay hanaovantsika an'ilay kilalao rehefa hakan-dainga. F'iza miteny an-dry hoe mandainga? Aa, ataovy manaraka fa izay indray nareo. Marc, action sa vérité? Vérité. Maninona ialahy no manaiky ataon'i Princia Poulet any? Inona koa izany fanontaniana izany e? Valio e! Normal be izany. Anabaviko io. Tsy maintsy manampy an'io aho, tsy maintsy miaro an'io foana aho. Reddy, action sa vérité? Action. Fa angaha koa moa tsy maintsy ndry foana manontany e? Indray ary anontanio e! Inona moa izy teo? Action hoa. Ahoana raha hoe miray trano Tsanta, Princia sy Noncia mandritra ny 2 andro? Navalona. Tsy vitanareo zany e. Ah, sahako izany. Izany ve dia ho sarotra e? Alefao e! Tsy vitan'ireo izany. Tsy mino aho. Hum. Matahotra ianao? Inona ny contrepartie? Zao. Raha vitanareo zany an, tonga dia miala amin'ny course aho. Miala amin'ny course. Zao e, dia izay miady voalohany no resy. Eo zany aloha course inona aloha? Temple? Tsy tsy mandimby elah raha vitanay zany. Tsy mandimby aho raha vitanareo. Fa efa fantatro fa tsy ho vitanareo mihitsy zany. Lefaso ary e. Lefaso. Izay miady voalohany no resy. Averiko kely izy teo a. Noncia, Tsanta, Ridy, Princia ao anaty hevitra. Izao dia izao. Iza no safidinao? Iza no tianao raha ny marimarina kokoa? Princia sa Noncia? Noncia-ko. Noncia e! Izay tsy Princia ange fa tsy. Merci beaucoup. De rien. Zay, veloma ndry. Veloma. Iza ny olona e? Iny angaha ilay miaraka aminareo? Miaraka amiko iny. Antitra ity vao be ny ta- Oay. Hay kay moa efa samy antitra. Ampangino ny vavan-dry Lily a! Tsy za mihitsy no tezaiko an-dry. Akoboy ny vava. Izy ino an? Rehefa vonona ndry tonga dia mandeha velona any andafy tsika. Tsy mijanona ela eto. Zay indray. Efa hoe aa. Tsisy discussion zany. Tsy maintsy mandeha. Mandeha miaraka amiko ndry. Fa le olona teo iny hoa tsy vaovao amiko ny endriny. Ricardo iny. Dadan'i Katy. Dadan'i Katy? Ie. Dadan'i Katy. Azo exploiter-na izay. Misy ilevana maman ihany anie kay e. Tsisy mijanona eto izany aho. Sady ilaozako nefa andeha haka aina fa reraka aho. Ça va ve tonton? Marela. Fa naninona ilay ity? Nandalo tany amin-dry Joël aho teo dia noroasin'i Monsieur azy. An? Le iny koa lesy dia tena tsy miova mihitsy. Fa naninona e? Sa ho resahako izy? Momba an'ilay Madame Mireille iny anie dia tsy avelan'i Monsieur Haja hiaraka izay Joël e. Fa aza miditra amin'izany nareo fa vao maika mampisy problème eo indray. Ary tonton naninona? Tsy mety miresaka amiko intsony lesy Naval. Hatramin'ilay nialantsika tao amin'ilay hotely iny dia hatramin'izao. Aza matahotra tonton fa tsy maintsy miresaka aminao foana izy e. Inspecteur, vita tanteraka ilay analyse nataontsika. Fa tena Randriambelona nofo le olona. Mahereza e, aza kivikivy. Zay ny fiainana eto an-tany. Dia inona ny zavatra hafa hitanareo ankoatran'izay? Ny remarque manaraka izay an, tamin'ny trois avril no maty io olona io. Trois avril. Misy toerana falehany ery akaikin'ny village du Zé Ankorondrano. Misy coin fisotrosotroana sy fireven'ny tanora zay eo. Dia fanontaniako manaraka hoe Sûr ve ianao fa tena vonona handray an'ity raharaha ity indray? Izany Raozy e. Mamako anie izao eto no resaka e. Tsy maintsy ataoko izay hahafantarana momba rehetra nahafaty azy. Eny e. Fa efa andraikitra lehibe mbola miandry anao anie ny afera momba an'i Lily e. Tsy maintsy ataoko izay hahafantarana momba an'io e. Tsy hamelako io. Zay aho vao tonga saina hoe tena mety mihitsy ny sarahanao tamin'i Princia. Hay izy efa ela no nampirafy anao. Inona izany teneninao izany? Jereoko. Matoa misy izao an. Dia efa nisy rà tao. Jereo anie izy tsy ripia e. Hay ve ianao efa ela be no tena nampirafy an'ahy? Ianao sy Ritia? Tsy azoko. Inona no tsy azonao amin'izany kay? Ireny taloha tany an-trano ireny kay cinéma daholo fotsiny e. Tsanta, tena raharaha andavanandro no ekeko fa androany anniversaire-ko aza Tsisy mifampila raharahiko an'izany e. aza mifampila vaniny tsika Tsanta fa Ka tsy miraharaha an'izany aho fa efa ela be kay ity raharaha ity. Fa za zao an vao tsy mahafantatra matoky anah an'izany. ianao, iza indray no tena nanao an'izany? Iza no tena Noncia! Noncia! Izy ny inonao no za. Tsika aza mifampila vaniny fa tsy tiako izany Tsanta. Tsisy rarahiko an'izany hoa. Zao aho vao mahafantatra an'ilay izy a. Dia ianao eto mbola masahy mandà ihany. Tsy mbola Zao nandà anie ny efa tsy hita maso nandainga ilay izy. taminao izany aho na oviana na oviana. Ah, ay. Za, za, zany tsy anaovanao cinéma ohatran'izany. Za aza atao Za indray an'izany. lazainao fa be cinéma? A? Enao ve manao ny ataonao any dia dia za indray no tenenao ohatran'izany? Inona no ataoko? Aa, leo be aho, tena leo aho. Mba lazao anah inona no ataoko e? Inona? Inona no ataoko? Avia aty vina nataonao any. Tsy azoko mihitsy. Avia. Be cinéma eo fotsiny dia vao voatazonao aho teo. Aa, ah, nalama be le izy. Be, jereo malama. Avia. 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 Inona ary ty mbola tsy fotoana filomanosana ange zao e. Fa voatery hanao an'izao angaha ianao? Aa. Avia. Tena Zay lama be zavatra le izy. tianao tenenina? Zay zavatra tianao tenenina? Mhm. Saika hiteny fotsiny hoe félicitations nareo sy Riddy e. Inona izany e? Riddy! Tsala tsara. Tsala te handeha koa. Tsanta! Te handeha ao lah. Mangina lah. Enao henoy aho. Enao sy io Nancia io mba mitandrema enao amin'io. Henoy ny torohevitro. Za tsy handainga aminao izany. Za no omenao torohevitra? Ha? Sao dia felonana an'i Nancia fotsiny ianao? Ha? Ianao mitandrema amin'ny manodidina anao. Fa ianao mitandrema aminazy. Alina miala. Eh, lisany ve lesy anniversaire ny anabaviko dia sao nataony lisany? Princia. Voaino atao. Voaino Ah, atao. miala atao daholo nareo ka. Tsy hitako mihitsy izay hidivanareo eo. Tsy mendrika amin'ny prince mihitsy raha zela. Jereo lahy zao. Elah mampalahelo satria mbola za no tiany io. Tsy voatery nankaty akory ianao. Aa, za kosa aloha tsy maintsy nanaka nankaty zanako satria sao dia manono foana aty ianao ko. Aleoko mihitsy narahana nankaty aloha. Inona moa izany ny antony hanasiana ireny voninkazo ireny rehefa maty ny olona anankiray? Sady tsy mampiova n'inon'inona no tsisy dikany, no tsy tsy manova ny zavatra ratsy nataony akory. Zao zanako a, tsisy nanam-po nge hoe ho avy ny andron'i Mireille e. Hitanao hoe marina hoe betsaka koa ny ratsy nataony an, fa tsy fotoana fifandatsana intsony koa izao moa aloha e, sady tsy misy tokony hifonanao koa izany anie e. Aza manao an'izany ry dada. Ohatry ny hoe ry tsy nanisy naninona anao ireny na lasa amin'i mama. Nefany an. Ianao io mihitsy no anisan'ny olona nitia an'azy. Maharary anao mihitsy na lasa amin'i mama. Zanako an. Tadidionao an! Fantatro hoe tsisy mahasolo ny reninao an! Fa na izany aza, izay mihitsy ny antony tsy hamelako anao miaraka amin'ilay zalahy iny. Hum! Nefa raha mbola teo mama dia navelanao niaraka tamin'iny aho. Dia izy koa mety nanaiky ny fiarahanay sy Joe. Azonao zanako an! Zay nge mahatonga anay miaro anao e! Fitiavako anao zany, zay mahatonga anay mandray an'ireny décision ireny, fitiavako anao daholo zany. Riddy. Tsy misy iraharahiako an'izay tenin'i Tsanta teo. Fantatro fa tia anah ianao. Aza mihaino izay tenin'i Tsanta izany ianao ka. Za efa tsy mieritreritra an'iny intsony. Efa tsy tia an'iny intsony aho. Ianao izao no tiako. Ianao irery. Ary ndry ve mazoto amin'ilay hijanona anaty trano iray izany? Ilay miaraka amin'ireny roa ireny? Raha sahy ianao dia sahy za. Za angamba akia handeha ka. Ok. Mazotoa ndry. Mazotoa. Inona izao ny eritreretin-dry eo? Ndry aloha mahazo amiko a! Fa za naninona indray? Inona izao ny anontanian-dry an'ireny zavatra ireny? Izany dia mampiomehy ahy. Fa angaha tsy hoe jeu indray ireny e? Mampijabaka olona fotsiny. Izao izao izay hahita ny tavan'ilay Tsanta sy Nancia indray. Ny an-dry anie mody izany eo nefa efa te hahita mafy dia mafy. Manginy ry. Ndry ve hoa mbola tia an'i Tsanta e? Teneno ny marina. Riddy no tiako. Princia. Ah, zay indray. Ko maninona ary nareo mbola miadiady? Mbola mifampitaditady angamba. Ishi, zay sy moa vinany tsy miady. Nisy fotoana ary zay tao an-trano nifamely totohondry mihitsy. Fa ahoana? Izy no te hi-provoquer anah eo dia zay ko. Fa za zao maninona anao? Tsy azoko mihitsy inona no minominomanao anah eo. Ianao manao izay mampiady anay fotsiny ko. Tsy azoko. F'iza no nampiadiako? Tsisy Princia. Tena nanao zavatra nieritreretiko fotsiny aho no teneniko teo e. Fa za tsy niteny anao mihitsy ndana miady aminy. Tena marina anie izany Tsanta e. Za tsy hanao izay hampalahelo anao izany mihitsy. Impiry ary izany averiko aminao fa tiako anie ianao e. Mifalia amin'izay moa e! Efa sambatra anie izy izay e! Vonona hanampy anah ianao? Allô? Nahita hevitra tsara be ki za. Hoe ahoana? Fotoa tsara aloha ny any amin'ny côté an-dry an. Dia apetrapetrako tsara mihitsy ny plan-ko aty. Rehefa vita izay an, dia miverina amin'ny rappel an-dry za. Ok. Eh! Tandremo tsara hoa Tsanta a! Tandrema foana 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 foana! Amin'izay mba tsy hi-soupçonner n'inon'inona mihitsy izy. Zay. Tsy nisy zavatra tsikaritrao mihitsy ve momba an'io Madame Andriambelona io? Aa, tsisy zavatra tsikaritro mihitsy hono. Fa maninona kay Madame Nofy? Maty izy. An? Hita tany anaty ala ny fatiny. Fa raha misy zavatra fantatrao an, dia lazao anah fa tena manampy ahy be amin'ny enquête-ko izany. Misy madame io zao hitako miaraka aminazy matetika taty. Madame iza? Zareo farany zao taty tamin'ny 3 avril. Hum. Ohatrin'iza izany madame izany? Misy vehivavy izay a, lavalava mitovitovy aminao izao ny halavany fa ny volony somary misy mavokely. Tadidinao ve ny anarany? Andraso aloha hoe jereko le facture-ny. Hay! Ohatran'ny misy hoe Rakoto izay ny anarany. Dia tena hoe lapoaly mihitsy ve ki? Tena marina. Tena olona. Katia. Katia. Manaraka anah ndry izao dia izao. An? Tsy azoko. Manaraka anah any amin'ny poste de police ianao izao dia izao e. Any tsika mifanazava. Katia! Ok aloha. Fa misy inona? Mangina koa ianao. Sa te hanaraka anay? Fa inona ilay zavatra mitranga? Tsy te hanasaro-javatra aho Princia a! Zaranao raha tsy nentiko niakatra aty ny ekipako hisambotra anao. Hisambotra anah? Fa fa za nanino? Mba misy mandat ve izany zavatra ataonareo izany fa na zavatra Allo Navalona? Fa ahoana? Ok, ok, ao fa ho avy any aho. Bon anniversaire Princia. Tsy afaky ny hitazona ela ana ato anie ndry e. Fantatry ndry tsara ny procédure. Tsy tokony ho eto ary ndry no tazomiko fa atsy amin'ny violon. Ka na eto na any tsy ho voatazona ela izany aho satria izaho tsy nanao n'inon'inona. Ilay zavatra mitranga ary anie akia tsy haiko akory e. Andriambelona Nofy. An? Inona mahataitra an-dry e? Tadidin-dry e? Aa tsy tsisy mahataitra ka! Tsy. Fa maninona anefa izany olona izany? Mamako izany. Maman-dry? Nofy? Maman-dry ve Madame Nofy maman-dry? Maty tamin'ny trois avril izy. Inona anefa no anaovan-dry réaction be eo e? Maty tany anaty ala izy, tamin'ny trois avril avy niresahan-dry izy no maty. Ok aloha. Accuser-ndry ve za zany hoe hoe za no namono anazy? Tsy anatin'ny philosophie anay zany. Anatin'ny enquête an. Tsisy resaka philosophie wisa, fantatry ndry tsara izany. Azafady inspecteur, misy olona mitady anao atsy ivelany atsy. Rudy, ahoana? Fa ndry ve adala e? An? N'inon'inona zavatra mitranga, ndry mihevitra fa Princia hahavita an'izany amin-dry? Manana ny antony aho e! Izay indray ndry. Tsisy idirany hoa izany. Tsisy idirany mihitsy izany. Izy ve dia hahavita ratsy amin-dry hoa impiry miteny aho? Ry Dia a! Tsy mety mihitsy ilay ataon-dry e! Tsy mety. Ry Dia! Ry Dia! Ry Dio a! Ity neny.